Am-pifaliana mandrakariva ry havana malala no azontsika mihaona toy izao, mihaino ny tenin'Andriamanitra ary mahafantatra izany fa fiainana ho antsika izany, indrindra mofon'aina ho entinao indray amin'ity toloandro ity. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Zanaky ny Ray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Zoma, 7 novambra 2025, ibanjina antsika lohahevitra hoe Mahandrasa ho avy ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Jehovah mpiandry ahy tsy hanan-java-mahory aho. Mampandry amin'ny ahi-maitso Izy. Mitondra ahy eo amoron-drano fialan-tsasatra Izy. Mamelombelona ny fanahiko Izy. Mitarika amin'ny lalan'ny fahamarinana ny anarany Izy. Eny, na dia mandeha mamaky losaliko ny fahafatesana aza aho, dia tsy hatahotra ny loza aho, fa Ianao no amiko. Ny tsorakazonao sy ny tehinao, ireo no mampatahotra ahy. Mametra latabatra eo anoloako eo imason'ny fahavaloko Ianao. Manosotra diolina ny lohako Ianao. Ny kapoakako feno dia feno. Eny tokoa, fahasoavana sy famindram-po no hanaraka ahy amin'ny andro rehetra iainako, dia hitoetra eo an-tranon'i Jehovah andro lava aho. Amen. Tanora velona aina, izay mijoro ankehitriny. Tonga indray ny maraina mba hamohafoha ny fahiny. Marobe ireo voakasa izay tanteraka tokoa. Mpanompo maro no miasa sy nandany ny ron-doha. Ireo namela hira kanto sy nitondra soa, nirindra sy nilanto, niteraka indrindra ny Tsitoha. Ireo namela hira kanto sy nitondra soa, Andeha hivavaka isika. Ry Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina ô, Andriamanitra mpitarika Ianao ka nilaza sy nanafatra ny tokony hataonay sy ny tokony ho fantatray, koa misaotra Anao izahay, midera sy mankalaza ary miha voninahitra ny Anaranao Masina. Tompo ô, fonona Aminao izahay fa tsy tanteraka, mamindrà fo aminay, mamelà ny heloka indrindra ho an'ny firenenay. Raisiny amin'ny finoana Tompo ny famindram-ponao. Fenoy ny Fananao Masina izay raha handre ny mofon'aina, anananay toky amin'ny finoanay fa Andriamanitra ho avy indray Ianao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana dia ho hitanao amin'ny Epistily nosoratan'i Paoly ny Romana. Romana toko fahavalo, ny andininy fahavalo ambin'ny folo ka hatramin'ny fahadimy amby 20. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Fa ataoko fa ny fahoriana amin'izao andro ankehitriny izao dia tsy tokony hoharina amin'ny voninahitra izay seho amintsika. Fa izao zavatra àry rehetra izao dia samy maniry fatratra ka miandry ho fampisehoana ireo zanak'Andriamanitra. Fa izao zavatra àry rehetra izao dia nampanekena ho zava-poana, nefa tsy noho ny sitrapony, fa noho izay nampanaiky azy. Sady nahazo fanantenana koa fa izao zavatra àry rehetra izao aza dia ho votsorina amin'ny fahandevozana, dia ny fahalovana ho amin'ny fahafahana izay momba ny voninahitr'ireo zanak'Andriamanitra. Fa fantatsika fa izao zavatra àry rehetra izao dia miara-miseto sy miara-marary toy izay efa hiteraka maraka ankehitriny. Ary tsy izany ihany, fa isika koa, na dia manana ny voaloham-bokatry ny Fanahy aza, eny, isika aza dia miseto ato anatintsika, miandry ny fananganan'anaka, dia ny fanavotana ny tenantsika. Fa ny fanantenana no namonjena antsika, nefa Ny fanantenana hita dia tsy mba fanantenana intsony. Fa ahoana no mbola antenan'ny olona izay efa hitany? Fa raha isika manantena izay tsy mbola hitantsika dia miandry amin'ny faharetana. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, Ny teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao mandrakariva ny fiadanan'ilay Jesoa Kristy ilay Mpamonjy antsika izay Tompony izany koa ka mamehy izany ny olona rehetra. Mofon'aina vakiana tamintsika teo ka henontsika teo, ny Romana toko fahavalo, ny andininy fahavalo ambin'ny folo ka hatramin'ny fahadimy amby roapolo. Hita eto ry havana, Paoly mampahery ireo mpino manoloana izay mety ho fahoriana mianjady aminy. Maneho koa fampitahana sady mamboly fanantenana velona. Ho avy ny fandresena, ka aoka tsy ho ketraky ny fahoriana. Izany indray vao nambaran'ny andininy 18. Aoka tsy ho ketraky ny fahoriana. Mandrakariva, manoloana ireo karazan'olana sy fahoriana maro, dia misento ny olona ka revo ary milentika ao anatin'izany. Tsy mahatrakaka ketraka sy mitanondrika. Ny soratra masina kosa eto dia mampahery fa tsy izao fahoriana izao akory no tompon'ny teny farany. Mandalo sy miserana ihany ireny, hoy Jesoa, ety amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana. Ho avy ilay andron'ny mpandresy sy ny mino ka hanehoan'Andriamanitra indray ny voninahiny. Mitrakà ry havana, fa oharin'i Paoly amin'ny fiterahana izany, ka rehefa tonga ilay nandrasana dia hadino ny fahoriana maro. Koa aza ketraky ny fahoriana, ary mahareta amin'izany satria misy fetrany izany. Ho avy ilay fandresena ka velomy ny fanantenana. Izany koa ry havana, mila velomina ny fanantenana. Ao amin'izany fahoriana mandalo izany no anantenana ny famonjena. Mandrakariva tokoa, rehefa mitampesatra ny fahasahiranana sy ny sedra dia takona sy manjavozavo ny finoan'ny olona. Kanefa, rehefa tena dinihana ny hevitry ny finoana dia mifamatotra mazava amin'ny fanantenana izany. Ny fanantenana no mahatonga ny mpino hitraka satria io no mitarika azy hibanjina an'i Jesoa Kristy velona sy mandresy ny fahafatesana. Mahareta, banjino Jesoa Kristy sy ny famonjeny. Tsy zavatra mandalo sy mety lo no ampanantenaina antsika mpino fa fiainana maharitra mandrakizay. Mety tsy ho voatery hazava loatra ao amin'ny saintsika izay andrasantsika saingy manàna finoana isika fa tsara izany satria Izy tsara sady mpanao ny tsara. Saino izany ry havana, dia raiso izany mba ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao izay milaza fa mampahery ny mpino manoloana izay mety fahoriana mianjady ka mampitaha ny fitoriana ny filazantsara izay atao an'ny olona rehetra mba hitondra sady mamboly fanantenana velona. Ho avy ilay fandresena Ka aoka tsy ho ketraka ny fahoriana fa hamelona ny fanantenana. Mivavaka izay mba nasanao ny marary rehetra mila ny vavakay, ampielezinao ireo mpitsabo, Jesoa, atanjao ireo azom-pahoriana, tohano ireo marefo zokiolona, ireo sahirana, vonjeo sy arovy izahay amin'ny toe-javatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay, tsinjovy ireo any am-pigadrana, mitahiany amin'ny fihazakazahanay, amin'ny fianarana, amin'ny asa aman-draharaha, ny tokantrano, eny ny fikasana rehetra. Tompo ô, tahio sy arovy ny firenenay. Minaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay ny ivavahanay, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana ny tsodrano natolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ho an'ny havana rehetra iray finoana anie ny fiadanana sy ny fitiavana mbamin'ny fitokiana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompo. Ny fahasoavan'Andriamanitra anie homba izay rehetra tia an'i Jesoa Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety lefy. Amen. Dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.